Nanatanteraka fivoriana sy fifanaka lozakevitra mahakasika ny toekarina malagasy ny CREM atao amin'ny chambre de commerce et de l'industrie tetsy Analakely nialaka misy faray febroary 8/2020. Nazavaindreo mpandray anjara fa ilaina amin'izany ny fisin'ny firindrana amin'nyhetsika maromaro anarenana ny toekarena malagasy. Nanazava ihany koa izy ireo fa ilaina ny manatanjaka ny ariary. Nano ihany koa ireto mpandray anjara ireto fa ilaina ny miankina amin'ny fambolena ary ilaina ny mampiasa olona maro amin'izany. Mbola nanazava ny mpandray anjara fa tsy tafapaka tany amin'ireo mpitondra sy mpanao politika ny sosikevitry ny CREM ary izany no tena sakana lehibe. Joro amin'izay fitsipiky ny tsy fiandaniana izay zay, izany hoe mitondra ny fahazavana, mitondra ny fanilokevitra hoentina manatanteraka fampandrosoana maro marina ho an'ny firenena araka ny voalaza teo, ka izahay dia tsy mbola ao anatin'ny fahefa-panjakana anatanteraka an'izany fa mitondra ny vidikevitra sy ny sosokevitra amin'ny mahateknisianina paitoekarena ny ekonomista izay namelabelatra teo. Maro ireo manam-pahaizana manokana amin'ny toekarena eto Madagasikara ilaina ny fiaramentany rehetra hampandrosoana ny firenena.